Toetsy tranainy de loatra rainy old school. Za tsy mety leo, zay tsy mety lefy. Yo, rap is my legacy. Cause 301. Dia diso fiteny raha mamoaka an'ity vazo. Tantaran'ny fiainana isan'andro kofa amin'ny tanàna. Tagny tambony nandaniana ny tontolo andro ny mitagny tetezana. Mikofa eny amin'ny PR, androany tahaky ny omaly. Ampitso toy izay ihany ary niandrasana ny fiaviany satria nafoy hatramin'ny fianarana. Avy amin'ny lekozy sy fifaliana niainana isan'andro satria revy ny tontolo andro isan-kerifa mitendry kilita no mivazivazy. Fiainan'ny mpandeha eny amin'ny lalana no iraiko hatrany hatrany. Antenaiko fa mbola ho avy ny anjarany any andro any. Fiainana mafiady satria voararan'ny fiarahamonina dia samy maka ho azy. Hafatra kely ho an'i Mike ny an'ny tiako hokosihina. Fiainantsika isan'andro mantsy dia latsaka anaty mozika. Keo feno MBR. Diso feno tena raha miteny zay mba fantako ny any fiainana zay hitako tantaraiko ato anaty BR sy rendrarendra ny any tiako asongady fiainan'ny bandy amin'ny lalana mihitsy ny tiako mpivady fandalovana ny tany fandalovana ny fiainana ahiratin'ny maso dia alefaso ny fisainana. Tsy ny fiainan'ny bandy ny MBR tsisy tsiky fa tomany zay ny fiainan'ny bandy ny amin'ny lalana Ho an'ny fiainana iandavanandro tiany no voatery tsy mety mahazo laka fa tsy maintsy misy tebiteby. Dia nafoy hatramin'ny sekoly fa naleo nirenireny tsy nohenoina akory ireny nianatranatry ny lena fa naleo nisafidy ny hanaraka ny akama dia nandramana daholo ity ny ditra sy hadalana fandalovana ny tany fa ny fiainana tsy ho lany dia io raiko hatrany hatrany ity ny fiainana eto an-tany dia voahenjika isan'andro mijery fiarahamonina lazaina fa mpigafy sy mpangalatra io lazaina fa mpitoroka satria tsisy atao dia mipetraka eny ambonin'ny tamboho dia ny gitara no akama nampirevy anay aloha ratsy ny tantara niainan'ny mpany hatrizay fijaliana fahoriana niainany mandrakizay na maditra ary zahay dia manana ny maha izy azy diso ve ny tena raha miteny zay mba fantany ny andro fiainana zay hitako tantaraiko ato anaty miara sy rendrarendra ny any tiako asongadina ny fiainan'ny bandy amin'ny lalana mihitsy tiako afady fandalovana ny tany fandalovana ny fiainana ahiratin'ny maso dia alefaso ny fisainana. Fiainan'ny bandy ny MBR tsisy tsiky fa tomany zay ny fiainan'ny bandy ny amin'ny lalany fiainan'ny ambany tany. Ny olana lalovantsika hatreto dia tsy fahatokisan'ny mpiara-belona raha mba mihodina eny amin'ny tanàna ialahy dia efa mailo ratsy sady ny tenany. Tafo ny tsarany an'lah rehefa tsy mifanaraka amin'ny rehetra hono. Fiainana eny an-tsisin-dalana eny amin'ny ghetto no irahiko ary asianatro ambony. Fa tsara fiarahamonina hatramin'ny fomba fitafy sy fomba fiteny dia mandeha ny tondro-molotra hoe reny mandalo reny indray ny mpanao site mahery. Ka zay no tsy manana na million na milliard tsy voatery na voahiraka ny handrava fahefana fa aleo ny fiainanay no ataonay tsaratsara sy milamina dia aleo hiodina ny tany fa ndray andro any mbola ho vanona. Dia lazaina fa zaza ratsy taiza hono ny ankamaroan'ny mpany dia enjehina sy ahilikilika hono fa tsisy ilafana azy. Misy ve tena raha miteny zay mba fantany any fiainana zay hitako tantaraiko ato anaty BR sy rendrarendra ny any tiako asongadina ny fiainan'ny bandy amin'ny lalana mihitsy ny afady fandalovana ny tany fandalovana ny fiainana ahiratin'ny maso dia alefaso ny fisainana. Satria ny fiainan'ny bandy ny BR tsisy tsiky fa tomany zay ny fiainan'ny bandy ny amin'ny lalana fiainan'ny ambany tany.